Anisan'ny toerana izay hiaran'ny fiakaran'ny rano ihany koa etsy Anosipatra na rehefa fotoam-pavaratra toy izao. Tsy afa-bela moa roapolo natao amin'izy ireo tamin'ity indray mandeha ity ihany koa ny orany kija omaly alina iny dia tondraka ny tanàna miantso ireo tompony andraikitra mba hijery akaiky azy ireo ny mponina ao amin'ny fokontany Anosipatra na fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Tsiry Rakotoarso. Saky manerana ny tanàna ny fiakaran-drano vokatry ny Orambe alina anisany nahita fahaizana tamin'izany ihany koa ny tetsy Anosipatrana sy ny manodidina sahirany ireo mpianatra monjy toeram-pianarana toy izany ihany koa ireo mpiasa monjy ny toeram-piasany mitarain'ireo mponina noho izany anisany mahatonga ny fiakaran-drano ny fifangongonin'ny fako manerana ny tanàna. Am amintsy aloha no lasa fangatahana fahaoa ty faky be ty eto amin'ny kizana tamao zao efa nanomboka tamiko sambo ny fahaoa efa be da be tamin'izao tsy hita hoe mitiaratra be misy kasa mpanjaka aminay zany makamaka sary eto indraindray efa ohatra amin'izao fa tsy hita hoe mitiarakara lezy izy a ohatra amin'izao zany fijaroan'ny olona eto hoe avoavy be ny oana isan-taona ohatra amin'izao taona eo ka raha ohatra hoe mba mety zany mbo hoe azo karakaraina izy a mbo atao zay mbo hoe lalile rano be a surtout ty le fako be ty zany io ny tena manimba le ravoanina zany de hitanao zao rano miaratabota zao a de ohatra amin'izao le fako ka raha ohatra mba mety hoe misy mpikarakara aloha mbo ampitaina any amin'zareo any zany le izy e zay afatr'izay fa ohatra an'izao foana ny fiainana eto raha vao miakatra zany nozany hoe avy zany ve fevoety ohatra an'izao izao ro volana izao ohatra an'izao foana fa tsy reo tsara amin'ny fetifezy eo na mandritra ro volana de mahita an'io anao. Eto aminay eto lamy vato zany de ty rano be ty foana de ohatra zao foana isataona ka mba mangataka ny fanjakana zany zay a mba afahana le bizary any tamena be ary fa rehefa mivao a adiny roa io rano io rafarany ela de ritra mangataka an'izay zany zay a satria ny fako koa efa eto akatsanay eto isan'andro tsisy paka rehefa tsy mena ny fako zay a de mena ny rano de mijaly zany mivahoaka ety ambany tanàna fa mba mangataka amin'ny fitondra fanjakana zay a mba afahana aloha le bizao voalohany indrindra ao atotitra be le bizy zay aloha zany problème mety any tanàna ambany tanàna ety fa rehefa mibamy bizy a de farany ely io a adiny roa de misina misaotra tompo. Anisan'ny tanàna tena lemaka Anosipatrana ary angonany rano avy amin'ny faritra manodidina rehefa avy be toy izao ny orana isan-taona dia mitovy foana ny olonandreo mponina. Tanao zay zany a tena hatramina olona anay dia teto foana izay no mipetraka tsy indray mandeha tsy indroa zany a fa ity zany a na hatramina tserovanay tena raha mbola resaka misy rano de eto aminay eto zany farany tena ataonay hoe farany lemaka indrindra ranorano avany Anosy be a Anosy zato a avy ny orana dia midina ny rano avany ambany any eto nefa tena tsy mba misy an'izany hoe kanalina fanariana rano ary efa nahitanay nampitondra fahaisana mihitsy za zao tamin'ny roa taona nitorin'ny fiarahamonina teto ako fa hoe manetsina lalandrano satria any aminay zao raha iteny aminao a hoe efa any ambony fandriana sisany ataon'ny ankizy tokontany nefa ny any aminay zao a efa manasaka feno rano. Mitarain'ireo mponina ary mangataka vahaolana maharitra manoloana ny fiakaran'ny rano toy izao izay tranga miseho isan-taona rehefa toe-pahavaratra.